Fambolena fototra ho an'ny Malagasy ny volovary. Ny vary tokoa mantsy no foto-tsakafon'ny Malagasy. Misy fahavalo maro anefa ny vary. Raha mbola eny an-tsaha izy dia mety ho tratry ny aretina. Ao ny aretina avy amin'ny virus, ao ny aretina ateraky ny bakteria. Mety mamely ny vary ihany koa ny olatra na champignon. Ankoatr'izay moa dia misy ihany koa ireo bibikely fahavalon'ny vary mety aharatsy ny vokatra ho tazan'ireo mpamboly. Ary farany dia mety ampidina ny vokatra vary ihany koa ny tsy fahampian'ny singa mamelona ny vary na ihany koa ny mahabetsaka loatra ny fatran'ny singa eo amin'ny tany izay misy ny vary. Ireo rehetra ireo dia mety hiteraka fahavoazana ho an'ny vary ka hitadiavin'ireo mpikaroka maro vahaolana entina nampiana ny mpamboly vary. Ny horesahintsika eto dia ny aretim-bary maty fotsy na pericularioze ateraky ny olatra antsoina hoe magna porte orizae izay mamely ny vary eto Madagasikara. Momba io aretina io no anaovan'ny fofifasy ny sirady fikaroana efa antaonany maro any amin'ny faritry Vakinankaratra iny. Ohatrany ahoana ny fomba ahafantarana ny sorotra aretina? Manazava ny mpikaroka iray avy amin'ny fofifa. Ny vary moa izany dia mety voan'ny aretina. Ka anisan'ny aretina mamelo ny vary dia ny faritry Vakinankaratra ny maty fotsy. Ary io izy io dia hita amin'ny ravina. Sahala amin'ny ohatra izao izany izy amin'ny ravina, kilavalava le fahavoazana dia mivelatra ny ao ampovoany ary mia matsokotsokony eny amin'ny tendrony anankiroa. Io aretina io dia antsoina ihany koa hoe mena lavitra. Noho io fahavoazana eo amin'ny ravina io angamba no nanomezana io fiantsoana io. Nefa moa izany maty fotsy no tena iantsoan'ny olona azy matetika. Tsy eny amin'ny ravim-bary ihany no mety ahitana ny sorotra aretina maty fotsy eo amin'ny vary. Mamely ny tahony vary ihany koa ity aretina ity araka ny fanazavana hoentina manaraka izao. Ilay aretina maty fotsy izany dia afaka mamely ihany koa eo amin'ny taho ka eo amin'ny fototra ilay saloha no misy an'ilay aretina. Lasa le faritra vo dia voadidididina maintimainty ka misakana ny fandehanan'ny tsiro any amin'ny voan'ilay vary ka lasa tsy feno ilay vary sady lasa fotsy. Rehefa mamely eo amin'ny fototry ny saloha ny aretina dia fotsy avokoa ny saloha. Indraindray kosa nefa dia ampahany ihany amin'ny saloha no tratry ny aretina. Afaka mamely amin'ny ampahany koa izany ilay aretina satria ny faritra voa dia eo amin'ny sapatsaloha ka izay amin'iny sapatsaloha vo iny izany no lasa fotsy sy tsy feno ary ny ankoatran'ilay voa dia feno. Raha fehezina izay voalaza teo izay dia faritra roa eo amin'ny vary no mety ho tratry ny aretina eo amin'ny ravina ary eo amin'ny taho. Ny fahavoazana eo amin'ny taho moa no tena mampihena ny vokatra. Nefa kosa raha mafy ny famelezan'ny aretina eo amin'ny ravina dia mety hamono ny volo ihany koa izany. Ny aretina maty fotsy io izany dia rehefa tena zoina dia ny famelezana eo amin'ny taho no tena miteraka fahavoazana any amin'ny vokatra. Kanefa kosa raha tena mafy ny fahavoazana eo amin'ny ravina dia mety ho simba alohan'ny atongavana amin'ny mamelana ny vary. Arak'izao hitantsika amin'ny sary izao izany dia anisan'ny mafy ilay aretina ka mety ho faty ilay ravina. Marina fa tsy ny olatra irery ihany no mety ahatonga ny maty fotsy, ao ihany koa ny fandravana ataon'ny bibikely. Ny zavatra tsara ho fantatra dia ny fanavana ny maty fotsy ateraky ny olatra sy ny maty fotsy ateraky ny bibikely. Eto izao tsika dia mahita maty fotsy izay ateraky ny bibikely. Ary fomba fahafantarana azy dia rehefa tsoahana ilay matao maty fotsy dia mitsoaka ho azy ilay izy na dia tsy mampiasa hery ary. Izay no ahafantarana fa nateraky ny bibikely izany ilay maty fotsy. Raha misy ny fisalasalana ny amin'ny hoe maty fotsy nateraky ny bibikely sa maty fotsy nateraky ny olatra no mahazo ny vary dia azo atao ny manatona ny foibem-pikaroana fofifa. Raha ny eto Antsirabe no resahina dia manana toerana azo anaovana fitiliana momba izany ry zareo. Ny asanay ato amin'ny laboratoara fitopatôlôjia izany a dia manamarina le tena maizy an'le aretina maty fotsy hoe tena izy tokoa ve le izy a sa misy fisalasalana avy eny amin'ny terrain dia alainay izany le ravina
dia ataonay anaty boîte de petri alena dia apetraka eo le feuille le ravina misy an'le aretina izany dia mba le amandona izany mba hiexcitena an'le sporulation an'le aretina dia avy eo le izy a jerevanay amin'ny alalan'ny loupe binoculaire dia verifievanay amin'ny alalan'ny microscope koa dia fantatray hoe tena izy le izy na tsy izy. Izay izay ny momba ny aretina maty fotsy. Hitantsika teo ny fomba fisehoan'ny aretina eo amin'ny volovary. Hitantsika ihany koa ny momba ny fitiliana azo atao raha misy ny fisalasalana momba ilay olatra niteraka ny maty fotsy. Hojerentsika manomboka eto kosa indray ny momba ny fiadiana an'io aretina mpahazo ny vary io. Tsy voatery aomby hatrany ny fampiasana fanafody simika. Ankoatr'izay dia lafo ny vidin'ny fanafody simika ary mety ampitodoza ihany koa ny fampiasana azy. Araka ny fikarohana dia ny fampiasana karazam-bary mahatohitra amin'ny fomba natoraly ny maty fotsy no vaholana tsara. Mety mahatratra hatramin'ny 10 taona any ny asa fikarohana mba hitadiavana masom-bolo voafantina atolotra ny tantsaha. Mandritra ny andrana samihafa dia atao hatrany izay ifaneraserahan'ny voly andrana amin'ny voly misy aretina maty fotsy eo amin'ny tanimboly fanaovana andrana. Izany no atao dia mba ahazoana mijery izay karazam-bary mahatohitra ny aretina ka azo atolotra ny tantsaha avy eo. Li izany afarafaratsiny raha tena tiana marina azy ianao hoe tena mety io. Farafaratsiny telo taona izy. Averina ihany. Dia hita izy fa maharesany ry foana. Izay ianao vao afaka miteny hoe tena matanjaka le ity. Fa ity mety matanjaka izy amin'ity fa mitaonao avy izy mety gorera be a. Zany no ataony ovary io fa tsy azo atao an'izany tsy inona hoe tonga di eto a dia tonga di alevako io. Fa tsy maintsy satria ny taona ny ranonorana tamin'ny taona ity a tsy hitovy amin'ny ranonorana amin'ny taonao avy. Ny masoandro azony tamin'ny taona ity mety tsy hitovy amin'ny masoandro azony amin'ny taonao avy. Dia izay no anaovana azy matetika ao anatin'ny taona aloha. Mba mielanelana telo taona efatra taona any izy a. Ka raha matanjaka foana izy ao anatin'izay a dia migarantira amin'izay aho hoe azoko omeny raha. Fomba iray aingana kokoa hitsiriana ireo karazam-bary mahatohitra ny maty fotsy ny fambolena anaty sera. Tondrahana olatra moa ireo volovary ka hita eo izay karazam-bary mahatohitra anaty sy ny maty fotsy. Fambolena ohatra izany ilay aretina dia ho alaina indray rehefa avy eo atifirina amina vary efa maniry. Inoculation artificielle ny anarana hijerevana hoe mandaitra amin'ilay vary tokoa ve ity aretina ity sa tsy mandaitra. Eto indray izany tsika dia hijery ny resultat an'ilay aretina notifirina tamin'ilay vary hoe nandaitra sa tsy nandaitra. Dia arak'izany ity misy baka anankiray dia karazam-bary telopolo isa no novolena teto dia notifirina n'ilay aretina ity vary ity ka herinandro teoriana izany tsika zao mijery ny resultat izao. Dia hitantsika ety izany fa misy izany ilay vary marary. Marary ilay vary izany hoe mandaitra ilay aretina amin'ilay vary. Misy kosa nefa ilay vary tena tsy ahitana soritra aretina mihitsy. Dia midika izany fa ilay vary tsy ahitana soritra aretina izany dia vary mataty an'ilay aretina. Fa izy ilay marary ohatra izany dia mora andairan'ilay aretina izany ilay izy matoa marary ohatra izao. Dia ny tombony ny nitifirantsika nafantarantsika an'ilay resultat izay izany dia vetivety dia mora fantatra izany hoe mazaka ilay aretina ity varieté ity na tsy mazaka mihoatra ny any amin'ny tera. Eto izany dia ny fanentanana ny tantsaha ampiasa masom-bolo voafantina sy tsy mitondra aretina no tena tanjona. Tsy ampy anefa ny fampiasana masom-bolo voafantina hiadiana amin'ny aretina maty fotsy. Tokony ho mailo ny tantsaha amin'ny asa fambolena ataony. Voalohany amin'ny fitandremana dia entana ny tantsaha mba tsy amboly eo ambonin'ny savony aretina tamin'ny heritaona. Ny tao sy ravina latsaka dia mety ho voan'ny aretina ka hifindra amin'ny voly vaovao. Ny eo amin'ny resaka masom-bolo moa dia efa fantatra fa mitondra ny aretina maty fotsy. Fa ny mikasika ny ambina tao sy ny mololo dia tsy mbola nisy fikarohana loatra mikasika an'izay. Ary hita amin'ity andrana ity fa ny saha izay misy ambina tao sy mololo tamin'ny heritaona dia voan'ny aretina maty fotsy kokoa noho ny saha tsy misy an'ilay tao sy ravina izay voan'ny aretina tamin'ny heritaona.
Hita ihany koa fa ny fampiasana karazam-bary tokana eo amin'ny faritra iray dia mety ampirongatra ny aretina rehefa tsy matohitra intsony ilay vary. Mba hisoroana izany dia tokony ampitomboana ireo karazam-bary ampiasaina amin'io faritra io. Azo ampiasaina amin'izany ireo karazam-bary vaovao matohitra ny aretina vokatry ny fikaroana. Azo atao ihany koa ny mamboly karazam-bary maromaro eo amin'ny saha iray mba hiadiana ny aretina. Misy fiantraikany eo amin'ny firongatry ny aretina maty fotsy ihany koa ny fampiasana zezika mihoatra ny tokony ho izy eo amin'ny tany misy ny vary. Raha eto amin'ity vary an-drano ity izany dia misy karazany roa ilay fitombohan'ilay vary. Ao ilay mitombo izay misy fahatarany ny fitombony, ary eto ampitako eto dia mitombo be ilay vary izay mety tombon-dresika angamba ny taloha, sady misy fanasan-damba eto dia mivily ato ilay rano avy nanasana lamba izay angamba ny mampitombo be anazy ohatrany io. Dia ity vary mitombo be ity izany dia voan'ilay aretina eo amin'ny ravina. Araka ny fikaroana ihany koa dia misy tetika hafa azo ampiarina. Ohatra amin'izany dia tsy atao mifanakaiky be loatra ny fotibary, satria raha diso mifanetiety be loatra ny fotibary dia mety manamafy ny famelezany aretina. Anisan'ny fomba ray edina amin'ity aretina maty fotsy ity koa izany ny elanelan'ny fototra izay atao. Ato izao ohatra ny fototra 20 santimetatra ampitomboana 20 santimetatra. Eto ampitako eto a ny fototra 20 ampitomboana 70 santimetatra, ary atsy ampitatsy a ny fototra izay melanelana 70 santimetatra sy 70 santimetatra. Raha araka ny hita amin'izao eto amin'ny tanimboly izao dia ilay fototra melanelana 20 santimetatra ampitomboana 20 santimetatra dia voa kokoa an'ilay aretina maty fotsy, ary ato amin'ilay 20 ampitomboana 70 santimetatra dia kelikely kokoa ny voan'ilay maty fotsy, ary atsy amin'ilay 70 santimetatra ampitomboana 70 santimetatra dia vitsy ny voan'ny ilay aretina maty fotsy. Ary hita ihany koa fa ny vokatra azo dia manatombo indraindray amin'ilay fototra izay melalelana 70 santimetatra ampitomboana 70 santimetatra raha mihoatra amin'ilay fototra izay melalelana 20 santimetatra ampitomboana 20 santimetatra. Dia izay sy izay ny momba ny aretina maty fotsy. Raha fehezina dia ny fampiasana masom-boly voafantina sy ny fambolena karazam-bary mahatohitra ny aretina no tetika tena mahomby amin'ny fiadiana amin'ny maty fotsy. Manaraka izany dia entanina ny mpamboly mba hitandrina amin'ny fampiasana ny zezika, mba tsy ampifanakaiky be loatra ny fototry ny voly, ary mba amboly karazam-bary maromaro eo amin'ny faritra iray. Ary farany fa tsy kely indrindra dia ampirisiana ny tantsaha mba tsy amboly vary indroa miantaona eo amin'ny saha iray fa iovaiova voly. Azony atao ohatra ny mamboly tsaramaso na soja na zavatra hafa amin'ny taona manaraka. Dia mirary antsika aomby amin'ny fambolena ireo.